Ao anatin'izay hoe fety izay ihany sy ny noho ny fanomezana fahafaham-po an'ireo mpanjifa ao aminy ihany koa dia misy ny fihenam-bidy hatramin'ny 20% amin'ireo vokatra Samsung izay amidy ao amin'ny Shop Samsung Mobile etsy amin'ny Supreme Center Behoririka. Misokatra ao Supreme Center Behoririka ny Shop Samsung Mobile, Box 208, hamarotana ireo vokatra Samsung. Ka misy ny fiharam-bidy amin'izany, 20%, sy fiantohana 2 taona amin'ireo entana amidy mba hanomezana fahafaham-po an'ireo mpanjifa amin'izany. Hita amin'izany avokoa ireo hika farany amin'ny vokatra Samsung toy ny Galaxy Note 3 sy ny Tab 5. Ka anisan'ny mampiavaka ny tranombarotra ny fanarahan'ny fenitra iraisam-pirenena. Amin'izao anatin'ny fety izao dia misokatra ato amin'ny Supreme Center, box 208, ny magasin Samsung Mobile izay resaka manokana ho an'ny resaka téléphonie sy ny multimédia. Ny mampiavaka anazy eto Madagasikara izany, izy no voalohany manana ny kalitao sy ny traikefa nomen'ny Samsung mitovy amin'ny magasin rehetra manerana ny manerana izao tontolo izao. Ny vokatra ato aminay izany garantie 24 mois, izany hoe manana garantie 2 ans. Ny shop dia misokatra manomboka amin'ny 9 ora maraina ka hatramin'ny 5 ora hariva. Anisan'ny tanjon'izy ireo ny hametraka ireo shop Samsung amin'ireo toerana maro eto Antananarivo ka mba hanomezana fahafaham-po ireo mpanjifa sy hanakaikezana azy hatrany.